Anisany vaovao nisongadina tamin'ireo trangam-piarahamonina samihafa ihany koa ny forokatry ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fakanan-kerany any amin'ny distrikana Anjorobe sy ny manodidina indy. Fantatra ankehitriny fa voasambotra ireo jiolahy misy 70 izay tena nampiroaro tany an-toerana ary nandalo fampanoavana androany. Andian-jiolahy mpanao alatr'omby ary fakanan-keriny any avaratry ny distrikana Anjorobe misy 70 menada no sarony teo anivony izy andalo malem-pirenena. Ao anatin'ny tambazotra ny delina kely izy ireto ary ahitana vehivavy roa mpampiantrano ireo jiolahy araka izy raha 13 taona pitsikely no tena anjara asany araka ny fanadiadiana nataony teo anivony izy andalo malem-pirenena. Mbola anisany olona ao anatin'ny ekipa amin'ny delina kely ireo olona ireo. Dia eto izany mamita mpitako afatra ho an'ny vahoakany amin'ny faritra amin'ny kommune ny Maroatsipoy kommune ny Ambohibarovolena Ambohisary Noro sy ny Betatao ireny iny faritra avaratry ny Anjorobe rehetrarehetra iny zany. Ireo olony delina kely reo rahantsika malala fa olona avy any amin'ny faritra Tsaratanàna distrika ny Tsaratanàna zany hoe faritra Betsiboka. Mitsoaka avy any ireo olona ireo dia niraisiny zareo tao amin'ny faritra misy azy tsy nampandrenaka aty. Efa teneniko foana moa zany rehefa za tonga eny rehefa miresaka amin'ny olona amin'izao fotoana zao amin'izay zany ireo olona ireo mampiseho ny hono hoe tena za tsy mandatsa ny vahoaka misy any fa mety matahotra ihany koa izy fa anamafisako an'la afatra efa nentiko teo ireny amin'ny fanomezam-bavao ny gendarmerie groupement an'Alamana ny compagnie numerna centrale brigade n'Anjorobe sy ireo manodidina sy eo anatin'ireo any ireo zany tsy miray tendro amin'ireo ary tsy miray tsikombakomba amin'ny dahalo izahay atao amin'ny gendarmerina na Lamanga ray manontolo. Tena mampiroro ny mponina ny Tsaratanàna sy Anjorobe izy ireo. Izy ireo no anisan'ny tompon'antoka tamin'ny fakanan-kerany mpivady tao Tsaratanàna ary olona miisa 5 tao Anjorobe tamin'ny volana aprily lasa teo. Mazinona zavain'ny kolonela teo iny a matotra ny olona zany misy gendarme eo amin'ny toerana io a efa nanomboka tany amin'ny mois d'octobre 2020. Sy andary napetraka en permanence zany fa le olona tsy mety dénoncer zany matahotra le misy valifatra efa avy eo satria na misy kakay zany dia mamorona ny manangona le volany olona ny ambatimbaty any dia lohany any tsy miteny izy tsy fa ianao zany avy eo rehefa manao opération dia misy renseigne amin'izay zay vao mahafantatra ny zavatra ohatra zao nitranga teto zay mantsy natonga an'izy iny natao afon kely mihitsy le any le opération tamitry zany nahitana an'ireo vokatra reo mitrofo mihitsy zany eo amin'ny tena mampisasaka ny faritany Antananarivo sy Majunga tany izy iny no récupéré zany efa nisy fifandomana teo amin'ny gendarme izay moa zany sy le zanompanakakery ny heridelina kely sy ny andiha mihitsiny zany tamin'ny efa manakaiky andrano Betsiboka moa zany izy io manakaikaiky andrano Betsiboka aminany hoe afoana misy manaony ka indrina zavaina kolonela teo io zany le zona limitrofe lavitra n'la unité misy ny postany gendarmerie zany na nytafika io dia ao zany a mampitsady midadasika le toeranao tendrombohatra aloha sasy ny ohatr'izay dia mora ifenina kokoa zany na manao anare anao zany amin'ny hoe manao an'la opération anao a misy ana be dabe zany fahazaroa mifindrafindra toerana dia zay le izy hoe mbola miampy ale la olona matahotra le midénoncé an'le izy fenaymanolona any zany miopy sa miopy dia mamboly zay ny tena fiolobetydebolabe zany le olona eny zao fotoana efa ifiakarany vokatra zao moa dia dia ireo hoe mivarotra vokatra olona dia misy vola dia fa misy hoe misy koa zany le ao anatin'la fiarahamoina zay misy sara dia misy ratsy. Androany no niakatra fampanoavana teto Antananarivo ireto jiolahy 70 menada ireto.